Salama daholo e! Zaro ny lalana tokony aleha ny zaza. Zay zany no tema ho velabelariko androany. Satria be dia be eto milaza hoe i Koto ty be teny ratsy eto amin'ny Facebook ty a. Tsy hitan'ny zanany ve ny teny ratsy ataony io sa tsy mahazo teny gasy ny zanany a? I Koto mpaniratsira fivavahana, mpaniratsira an'Andriamanitra, mpanenjika fivavahana, mba ahoana ny zanak'i Koto? Ahoana ny fiainana? Hoe amasin'ny zanany ve tsy miteny ratsy sa tsia? Dia ny ahy zany a, dia tsotra hoe zaro amin'ny lalana mahitsy ny zaza F'aza entina amin'ny fiatsarambelatsihy lava nareo hoa mpivavaka ireo, nareo kristiana ireo mpitsaravelatsihy. Hitanareo normal ve ny film gasy? Malok'ila sa tsy iza daholo ny karazana film gasy zay ndra? Tsisy olona mifanoroka na ny ray anatin'ny film. Masina be ny film gasy. Jiolahimboto mpamono olona. Tsisy miteny ratsy na ny ray a jiolahimboto am film gasy. Jiolahimboto mpamolona zao hoe tena vonoiko elah, aleo tsika saraha hiady. Mijanona amizay. Nefa ny film vazaha mother fucker, fuck you! Zany anatin'ny film a. Na hoe espèce de trou du cul, bande d'enculé! Zay ny film vazaha. De maninona ny film gasy a jiolahimboto a, ise, efa teniko foana ise. Satria ny gasy champion du monde amin'ny fiatsaram-belatsihy. Tsy ny réalité mihitsy no avoaka sy apetraka fa de fiaram-belatsihy lava miafina ambadika ny de hoe olona masina be. Ny gasy ve no masina indrindra eran-tany no no film gasy no tsisy teny ratsy na ny iray? Eo indrindra tsika. Eo indrindra tsika. Ka raha milaza nareo hoe ah i Koto miteny ratsy eto ve tsy hitan'ny zanany ve? Ny zanako anie nahaizan'i Pablo anglais be eo ange ka mpijery série américaine anie i Pablo e! Série américaine sous-titré teny frantsay a Pablo a nahaizany miteny anglais, hitanareo teto izy miteny anglais couramment a! Izany ny réalité, ny olona mampiseho ny réalité hoe zao ny zava-misy fa tsy tsy nareo gasy a De ny miatsara velatsihy sy mandeha fitay tsalaka foana no ataonareo. Marina tsisy miteny ratsy nareo, tsy miteny ratsy nareo amin'ny réseaux sociaux a. Mpivavaka be nareo, mindrana fiangonan'olona aty andafy aty, manofa fiangonan'olona eran ze tany aleha tsisy tsy misy gasy mivavaka, chorale, dorcas, FTFKM, tsy haiko inona daholo ny anaran'ireny, STK, mankatsy mankaroa, eran'izao tontolo izao. Ny gasy ve ny hendry indrindra eran'izao tontolo izao? Za zao a niaina tanatin'ny resaka fivavahana io. Manontania nareo ny Anosy Benala ahoana zany Koto zany tamin'ny mbola kely a. Fa zany Koto zany a Sakristana. Sakristana zany a le olona manampy ny presbytera rehefa misy fanasan'ny Tompo a, za zao manampy azy, za zao mi-servir, za zao mamela lakolosy. Tsy vita ny asodia any am-piangonana manao retraretra a, ny katesizy sy ny ny inona moa zany ny sekoly alahady retraretra, za mandray communion Ah, tsy vitan'izany aho fa za mbola manao ny adidin'ny fiangonana rehetraretra, manao arbre de Noël, mi-jouer amin'ireny aho, manao inona moa zany, kilalao ny fiangonana, spectacle, za zao no nanao foana hatramin'ny inona moa zany faha 20 taonako, de avy eo amin'izany tonga saina hoe aa, de aiza moa tsy afantarako, tsy afantarako ny zavatra ataon'ny tennis any am-piangonana. Ny vetaveta ny tenisany ireo, aiza ny tsy ahafantarako an'izany? Za zao a membre ny inona moa zany aumônerie, aumônerie anglikana université. Ka rehefa membre ny aumônerie anglikana université aho de mandeha mamonjy zaika be aho. Mamonjy zaika be any any tany Toamasina zay aho, tao amin'ny James 7. Miaraka ny ankizy mpivavaka be chorale sy sy tout et tout. Hitako, hitako daholo ahoana izany mifampisipa ao anatin'ny chorale sy mifampisipa ao anatin'ny inona moa izany dorcas rehetra rehetra izany. Hitako izany, zavatra hitako izany, tsy hoe niainako, raha nilaza hoe hiainako aho an, dia za nanao, fa za tsy nanao, fa za mahita ny vetaveta ny tenisany. Ah, any amin'ny katesizy, any amin'ny sekoly lahady, hitako daholo mifampisipasipa sy mifamelatra amin'ny i président ny fiangonana sy ny sy ny diakona sy rehetra rehetra, hitako daholo izany, ary milazà nareo raha lainga izany zavatra izany. Fa za miteny ratsy de za le ratsy, za le tsy manjary satria tenisany mpitsara velatsihy. Ka raha miteny nareo hoe ah ny zanako Koto ahoana ny ny inona moa zany ny teny ratsy? Aiza moa ny tsy tsy hainoan'ny zanako teny ratsy? Za ve no no hainoany teny ratsy sa ny ny film mandeha isan'andro amin'ny télé? Ah! Firy taona moa ry zareo? Raha raha film latsaky ny inona moa zany 12 taona de mety ekeko tsisy teny ratsy. Asa iza moa Walt Disney? Film an'i Walt Disney iza moa Cendrillon? Na iza moa Le Roi Lion? Reny angamba ilay tantsainao teny ratsy fa vao miakatra 12 taona zay aza ny tsainao ny teny ratsy. Ah! De za no miala tsiny hoe za mpiteny ratsy de ny zanako Koto lasa jolamboto. Fa ny tenisany a efa zatra mpiatsara velatsihy fa za ny teniko hoe au lieu de zaro am lalana tokony ireny zaza zaro am lala mahitsy tsisy fiatsaram-belatsihy ny zanany ny zaza raha ohatra ianao ka miseho masina be ao an-trano nefa mivoaka etsy izy a jerena ny misy manao sipa ny akama sy rehetra rehetra inona moa zany miteny ratsy ny olona eny an-dalana de maninona moa no no afenina azy zany zavatra rehetra zany za tsy miteny hoe miteny ratsy amin'ny zanako tsy miteny ratsy amin'ny zanako aho Fa fotsiny nareo milaza fa hoe ah raha mijery eto amin'ny Koto eto izy dia miteny ratsy ny dadany dia mba ahoana, jolamboto ny dadany. Tsy fitenena ratsy akory ny maha jolamboto. Ry Andry Rajoelina sy ny ekipany ireo, tsisy miteny ratsy ny ray ireo raha Hery Ravalomanana ireo. Dia nareo ve hilaza fa ireo olona ireo hoa tsy tay amin'ny amany? Afaka mampidi-kizo ny gasy ireo. Any Ambohitsorohitra izy mitsam reo, fantatra fa misy olona faty ny karana reo a, misy olona maty fa tsy tsy ary miteny ratsy reo bandy reo. Mamitaka vahoaka tsisy ohatr'izany am propagande, io hitanao any Bentalana iny io, mamitaka vahoaka tsisy ohatr'izany, ny kolikoly isan-karazany tsisy zavatra tsy ataon'ireo a, fa reo tsy miteny ratsy, de masina ve reo? Koto nefa nanao an'izany ve? Koto ve nangalatra volam-bahoaka? Koto ve namita-bahoaka? Koto ve mba nandainga an'Andriamandia teto amin'ny pejy? Jamais de la vie, tsy olona mandainga. Fa nareo an matimatin'ny fiatsarambelatsihy. De raha mijery nareo ny film Malok'ila de tena hoe fankatia be, fankatia be de tsisy tsy mifanoroka akory. Tsy mifanoroka, tsisy mifanoroka ao. Tsisy mirevirevy ao. De masina be ny gasy. Ka zay le fiatsarambelatsihy ny gasy zay an, fositra zay. Fositra fa omeo ny réalité ny ankizy omeny ny lalana tokony alehany. De jerenareo hoe Koto zany a tsy lamboto ozy nareo fa ny zavatra ny efa fantatrareo angamba fa ny zanak'Koto tafita ny fianarana daholo ary zanak'Koto tsy tsy inona moa zany tsy tsy manao jereo ny ino moa ny ankizy gasy raha mijery ny Instagram ianao a Manenjika papa sauce dol dol hitanareo ao. Inona ny andindizany ao? Mamoaka nono izy ao, mamoaka mamoaka vody izy ao, manao manjamanja izy ao, misintona kil dol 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 reo hitako ao. Za za nge olona bandy nge za e, za nge maharaka ny rehetra rehetra e. Ah, fa ny zavatra tiako tenenina fotsiny a, tsy ny fitenenanao ratsy no na alefanao any amin'ny sekoly lahady ny ankizy vao vao zazakely daholo zaro anaraka an'i Jesosy vao kely de efa tonga de fohazina andalana de mivavaka de ampidirina sekoly lahady de ampidirina chorale de ampidirina nina moa zany tanora mpivavaka ampidirina zao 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 za ve tsy mahita ny zavatra ataon'ireny sipa ireny e za ve tsy mahita an'ireny e Tsy le alika ohatrany hoe ohatrany hoe za zany za zany bandy bandy vaovao hoe hoe bado be aho tsy maharaka ny feeling any any mifam mifamely daholo any any am chorale any milazà soit am commentaire milaza fa tsy marina zany milazà am commentaire ah fa rehefa mahantra indrindra indrindra de papa sauce daholo karaha le boay kely le boay kelinareo Naentinareo amin'ny sekoly lady ary ka rehefa hitany ny anabaviny alainy quat-quatre, alainy papa sauce amin'ny quat-quatre reo a, dia inona zavatra ho lazainy? Inona zavatra ho lazainy? Na mijery film malok'ila ary izy, tsisy inona moa zany, tsisy mifanoroka ao, tsisy mifampirevirevy ao, tsisy mifanala akanjo ao. Nefa ny vetaveta ataon'ireo ankizy rehetra izao, za zao mpakany Madagascar hitako daholo zany, fa teneniko anareo fotsiny a, ny zanako a, tsy endoctriner-ko amin'ny fivavahana. Tsy hoe vao kely dia hoe ndana miandry sekoly lahady, ndana mi-servir, ndana manao fanasan'ny Tompo, ndana manao zao sy zao, za tsy manao an'izany. Satria fahadisoana ho anareo zany, fahadisoana ho anareo a, ny endoctriner-nareo ny zanakareo. Tsy manana droit akory nareo a, inona moa zany, amin'ny resaka, inona moa zany, droit de l'homme. hi-endoctriner ny zanakareo fa tokony rehefa lehibe izy avelanareo izy hi decouvrir raha ohatra hoe voantson'i Jesosy izy antsoin'i Jesosy ange io e tsy voaterinareo nanao obli obligation anazy andeha any am-piangonana fa rehefa antsoin'i Jesosy izy antsoin'i Jesosy foana io tsy hiandry anareo fa ny antony tonanareo anazy any am-piangonana any a lava ataonareo lavage de cerveau ny lohany. De tsy afaka modina mihitsy izy, lazainareo fa ratsy ny silamo, lazainareo fa lasy ny ihany, Jesosy irery ihany no zao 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 ny lalana. Diso be zany, diso be zany an, fa avelao ny ankizy an hiaina normal, mianatra, de eo izy rehefa lehibe izy mandinika hoe ah zao ny bouddhisme, ah izao ny judaïsme, ah izao ny ny inona moa zany hindouisme, de anjara misafidy na le christianisme no mety aminy na tsia. Na kristianisma no marina na tsia, fa rehefa mijery documentaire izy, mijery analyse recherche scientifique izy, mijery résultat rehetrarehetra amin'ny archéologie sy rehetrarehetra, dia eo fantany hoe debile ity resaka Jesosy ity, baiboly ity debile be io. Eo izy no afaka mahafantatra. Fa raha ohatra mbola kely izy no tonga dia dosinareo amin'ny fahavalo sy rehetrarehetra, lasa bado ilay ankizy. Tsy mahafantatra afa-tsy izany Jesosy izany izy nitsangana tamin'ny maty, inona moa izany, niakatra any an-danitra velona. Inoana ange zany e! Inoana ange satria tsy tsy mana tsy omenareo izy a liberté, liberté d'opinion, liberté de réfléchir hoe andeha hoe mieritreritra aloha izy de anjara ny mahita an'izany na hoe mitombina ity zavatra lazain'ny debo- inona moa zany ny baiboly ity na tsia fa nareo tsy avelanareo tsy avelanareo hisy chance mihitsy le ankizy a manana fomba fijery. Ah! Fa aza zany Koto zany. Ahoana zany Koto zany hoe zanak'i Koto zany ah, mety ho jiolahimboto satria any i Koto au lieu au lieu d'andeha hitondra ny ankizy any amin'ny sekoly alahady ah, rehefa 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 sabotsy tsy miasa. Sabotsy ny ray aman-dreny sy ny zanaka no afaka manao activité. Rehefa sabotsy dia mitondra ny ankizy any amin'ny bibliothèque. Zao. Any bibliothèque. Fotoana tokony handehanana bibliothèque sy rehetra rehetra dia laniana any amin'ny sekoly alahady e. Inona ny azony any sekoly alahady e? Ao Madagasikara ve hendry ny ankizy mihoatra ny eran'izao tontolo izao? Hein? Dia mitondra ny ankizy any amin'ny any amin'ny bibliothèque aho a. Mitondra ny ankizy mandeha manao sport aho a. Dia ireo ny zanako ireo a, mivoaka, mivoaka ingénieur. Tsy mpivavaka ireo, mivoaka ingénieur. Tsy mpidoroka, tsy mpanao revina inona moa zany jiolahimboto ireo a, fa reo izy ireo. Mbola kely ireo a, efa manana fotoana hoentiko any amin'ny parc, any amin'ny parc. Any izy mi-s'amuser fa tsy hoe sabotsy a dia mianatra sekoly lahady, tontolon'ny andro any amin'ny voka-dehibe, tontolo andro any amin'ny zaikabe. Fa aleo izy hivelatra, aleo izy hiaina. Ny fotoana rehefa tsy mianatra tokony fotoana anaovana activité fa tsy endoctrinement ny saina. Ah, jereo miaraka zay mandeha any amin'ny manao karaoke, miaraka manao karaoke, miaraka mitsangatsangana zay. Ny fotoana sabotsy sy lahady tsy asako tsy tsy anaran'ny ankizy dia fotoana tokony anareo anaovana activité ry zareo a fa aza laniana amin'ny fivavahana fa tsy mampiova n'inon'inona vao mainka donto ny zanakareo tsy mana tsy mahita activité fa dia eo amin'ny fivavahana io foana donto ny lohany donto ny lohany tsy manana liberté intsony de penser intsony ny ankizy dia Na tany bibliothèque hoentina mijery cinéma ny ankizy a, hoentina mivoaka. Zao, tamin'ny mbola kely miaraka manao jeu, miaraka manao jeu amin'ny ankizy. Vous prenez le temps d'étudier, d'etre avec tes enfants, vos enfants, fa tsy Inona moa zany? Laninareo any am-piangonana ny fotoanany, ny sabotsy a, lany any amin'ny inona moa skoty, lany any amin'ny chorale, ny lahady a, avy mivavaka, lamesa, voka-dehibe a, tsaitraitra, tsy ma- mampivelatra ny ankizy zany, tsy mahadonto ny sain'ny ankizy zany. Jereo, tany Madagascar, ampianarina manao volley, ampianarina manao volley, miaraka manao volley amin'ny ankizy, zany no mampivelatra ny ankizy fa tsy baiboly. Zany no mampiverina ankizy fa raha inona moa zany endoctrinareo amin'ny baiboly ny ankizy a simba, simba ny sainy. Zao miaraka, miaraka. De inona rehefa lehibe izy de zao. Za mihitsy a no mikarakara anazy a amin'ny inona moa zany le amin'ny gala réception amin'ny gala gala d'école. Zao, zao ny ataon'i Koto. Hoe mpiteny ratsy Koto, jiolahimboto Koto, fa zao ny ataon'i Koto amin'izany. Ah. Jereo, Pablo, any Los Angeles, any Los Angeles izy a, milatsaka président-n'ny inona moa zany frantsay any Los Angeles. Any étudiant frantsay a tany Los Angeles, jereo. Tsy mpivavaka io. Fa nefa de hanao président association, association des des français any Los Angeles. Io izy io. Jereo ny ankizy, rehefa tsy mianatra de miasa, mianatra, miasa any amin'ny, inona moa zany, any amin'ny réparation de pneus. Ah, azahoany argent de poche. Tsy laniana any amin'ny any amin'ny sekoly alahady. Mpanao volley ny zanako. Sportif sady mpianatra no sportif. Dia ny laso a, omeko inona moa zany? Anona hafa. Aiza moa zany? Zany Hugo zany na dia izy ingénieur hitanareo ao an, fa anisan'ny meilleur volley, volleyeur, meilleur attaquant ny ekipan'ny ny gasy any Bison. Io tamin'ny inter tamin'ny inona moa zany tamin'ny RNS io. Sady olona nahita fianarana ny zanako sportif. Jereo. Zany ny go zany. Ka jiolahimboto ve ny zanako sa ahoana? Zao, zao ny zanako zao. Lazainareo mba ahoana ny zanako Koto a amin'ity Koto miteny ratsy ity. Tafita ny zanako ary hendry, sportif. Studieux. Zay ny fandehan'ilay izy. De raha ohatra ka hoe hoe rehefa tsy mivavaka de ahoana? Raha ohatra ka na tsy mivavaka ary oa rehefa tafita amin'ny fianarana izy a, manam-bola izy a, manam-bola izy a, inona ny fahotana ataon'i ataon'i Hugo? Hangalatra ve izy? Hanao risoriso ve izy? Hangalatra crédit ve izy sa inona? Olona bonne situation, olona bonne situation anisan'ny ino cadre supérieur i Go a, amin'ny asany. De aiza moa le le zavatra tiako aseho. Zao, zao ny classe. Zao ny bandy classe. Ka bandy ohatr'izao ve hangalatra? Bandy ohatr'izao ve hanao jiolahimboto? I Tsindro Raroro ve zao bandy zao? Bandy, jereo, bien habillé, classe. Inona ny inona ny inona moa zany kolikoly ataon'izao? Inona ny kolikoly ataon'izao? Nefa ny dada lazainareo fa mpiteny ratsy, lazainareo fa ratsy fitondran-tena. Ny gasy a anisan'ny top dix mondial amin'ny inona moa zany amin'ny kolikoly. Iza moa manao kolikoly ka tsy ny ray aman-drenin'ny ankizy e? Dia efa koa ny ankizy manao kolikoly. Nefa favahana feno isaky ny kabonena Madagasikara. Top dix amin'ny kolikoly, ny crime, ny fangalaram-badin'olona, ny fivarotana zanaka, tsisy zavatra tsy atao Madagascar rehefa mahantra, fa rehefa manam-bola ny ankizy an, tsisy fahotana ataony zany, tsy hay iza hoe iza ny hiditra any am-paradisa, iza ny hiditra am-paradisa, ty tsy zatra angalarina, manam-bola izy, ny fialam-boliny manao sport, sur daholo.